Je vois tellement des actualités uniques, dynamiques et... Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsaram sakafitina rehetra. Matezatol la Manuel Chanao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tolonjule, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Une aide au constat, au remorquage et même à un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Eh oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Alatsina ny farany volana janoary amin'ity taona ity 30 janoary anio faly miarabantsika toplasy topovavy ary faly ankoa izay manasanao naraka ny voatra amin'ny farany ireto ny lotem-baovaontsika ho any anio tafito amin'ny lalao manasadalana isanina ny bare amin'ny Madagasikara rehefa nandresa Mozambika tamin'ny lalao mpahefadalana ifandona amin'ny Senegal isika rampitso amin'ny folora alina ory eto Madagasikara vonan'olotra tantara vaovao ireo mpilalao metra euro miantso ny fanoana malagasy tsy ankanavaka fiaramanidina kely iray ny angy avy any Taolagnaro no nisy olana raha teknika io marany io tafapetraka somatsara anefa izany ka tsy naniny ireo mpanamory rolahy miantso amin'ny tokony anendrena ny filankevi-pitantanana ihany koa ny tali jeneraly ny ACM ny tsy fisiny fanatsoahana roa volana taorina anaovana fampiakarana ny raharaha makasika azy no tsy natafiditra ny roli mersia ho isan'ireo nahazo fanalefantsazy nomeny fompirenena ho ministra ny fitsarana izay tokony efa nivoaka ny fonja ny 6 novambra 2020 kanefa nitary ny fitsarana hatramin'ny 6 janoary teo diolahy miisa 6 ny sarotava ary mitampiadina no nanafika mpandraharaha iray tetsy behitsy kômina ambomandroany tamin'ny ora maraina nofatoran'ireo diolahy mpiambina voafira antsy ny tanan'ilay mpandraharaha lasan'ireo diolahy ny vola sy ny fitaovana maromaro any ivelany horavaina ny tranony fianakavian'ilay palestinianina raiky amin'ny 20 taona tomponantoka tamin'ny asa fampiorona tao kaiky ny sinagoga iray tao jerosalema atsinanana ho amorai ny fitonana sirelanina koa ny fahafahandro teratany mitazona fitaovam-piadiana ndentsika iroso avy atrany any antsipirim-baovao atombontsika amin'ny laioni izany tena ny fiadiana tompon-dakan'ny afrika taranja baolina kitra ho an'ny kiperena tsy misy mpilaravinahitra na ny shanna no mahoraka amin'izao fotoana nanoratra tantara vaovao indray ny barea madagasikara tafito amin'ilay manasadala ny shanna rehefa nanilika mozambika tamin'ny isa mazava telo noray ny sabotsy alina lasa teo nivoaka an-dalambe nanome naneho ny hafaliany ny olona taorian' izay lalao izay toy ny tamin'ny kanina 5:30 ny kiperenena senegale no ifandona amin'ny ekipa ny metra oro rampitso amin'ny folora alina nanambara mbola vonina ihoitra ny baria mangataka ny fanoanantsika hatramin'ny farany ny aotraotra mboalohany ireo mpilalao malagasy ka toy ny fandanja ny lalao nanatry ny lalao mpahefadala ny fandona ny baria madagasikara sy ny mambasy mozambikanina ny sabotsy ariva teo taoriny baolina tafiditry koloana tao amin'ny hitra fa7 voanomboka natoky teny isika ka navita naneo ilay endry dalao tsara nafantarina antsika nampiditranina ity misesy avy tao ny baola nampidiriny bare tamin'ny alalan'ny tsiry izay ny laviny vara sy ireo any jean iva sy carlos toso ny lalaovina aingana kosa noho ny baolina tafiditry mozambika tavoaka mpandresany isa 3 noray ny bare izay nanoratra tantara vao indray tafito amin'ilay manasadalan'ny fiadiana izay tondaka any afrika eo amin'ny ekipa pirenena tsy misy mpilaravinahitra nirohitra nivoaka ny arabe nampaneny vovozelahy sy klaksona ary nively sarombolana ireo voaka malagasy maro be saika nanerana nosy indrindra fa niteto andrenivohitra naneho ny hafaliany ny liona ny teranga senegale no ifampikatroka amintsika rahampitso anomboka amin'ny folora alina nanao manasadalana io dia amin'nyrizitra ro manasadalana sekantsekanty fa hoantsika ny fahavonana dia misy hery lehibe miampy mivavaka sy fanoanan'ny malagasy tsy vako voalohany tanorazana hery lehibe zany satria risika lehibe dehibe hoan'ny ankizy ilay hoe tiako fahafahan'ny fahitanorazana aminy ary eo ihany koa ilay ambisionle hoe matehandeha lavitra zany hoe raha tafity eo a dia isika no ekipa mpinena malagasy manao an'izany lalao famaranana zany dia mino a
fa tokony ho ao daholy ny fahavononana ny état d'esprit tako eta fidradona ny voakely aloha atreto a ny amin'ny akapobeany salama tsara daholy afa tsy tatafara aloha zany zao misy kely resaka dicteur misy dicteur tena miasa ny staff médical ny kine ry miaraka amin'ny piera di azy a manao ny asa tena namomboka hatramin'ny nafitanin-dalao iny noany alina zany narapitso maraina no mahita tanteraka hoe manao ny tatafara afaka aminalao ve izy ndrapitso reny sa tsy afaka aminalao tsy de mampisy olona miany satria tsika manana ny naina avy zavatra manana ny mpilaoresaky ny posta tia afaka aminalao tsara tsika aminalao tsara tsika tokony tsy ampisy olana zany zany nanambara mbola vonona iady mafy ka iezaka no tafita amin'ny lofamaranina ny bare araka nympanazatra azy maitra roro kotondrabe miandrandra sy manantena fanohanana sy trotronambavaka tony hatr'izay izy ireo raha mpitsondray zany sika hiaranoana ny bare hatramin'ny farany hivadika lafim-baovao trangam-piarahamonintsika saika nisy lozam-pifamohozana bakabaka indray androany araka ny tale jenerali ACM fasoa fa efa ampitraikefa ilay mpanamory sy ilay mpanamory mpampianatra anamory fiaramanidina nitondra izany no azavainy ACM ihany koa fanjaran'ireo kompany mpitaterana no mijery ny fahatombana amin'ny fepetra rehetra raha nanisy ny resaka mikasika ny loza tany lakaloatra izy no asiny talia jeneraly ACM tsindrim-peo koa ny tsy mbola fisiny filankevi-pitantanana ho an'ity orinasam-panjakana epika ity izay misy fiantraikany amin'ny fitantanana tato vaovao eo amindrina tsara ny doda raha jarinjato fiaramanidina kely iray moc x17 mitondra ny larana 5rmiv any kompani sifor ny ainga vy taotaolanaro saika hiazo amin'ny farafangana no nisy olana raha vao navita 8 km androany tokony tamin'ny 7 maraina mpanamory iray manana lisansy prive sy mpanamory sy mpampianatra manamory fiaramanidina nitondra azy io izay navita nidina antery ka nipetraka tamin'ny akianja ray tao sainte luce nahitana fahasimbana ilay fiaramanidina fa tsisy naninona kosa ireo mpanamory olahy mpanamory manana lisansy prive na havita 100 ny ora tamin'ny sidina koa no nitondra ilay fiaramanidina izay tradoza tany amin'ny faritra lakaloatra farany teo namony ihany ilay mpanamory efa eny ampilatanany BEAC sampandraraha ministeran'ny fitaterana misana amin'ny fanadidiana milozana bakabaka ny raharaha amin'izao fotoana araka ny tale jeneralin'ny ACM hatrany io le tamin'ilay loza tany lakaloatra io zany a ny aingy izy araka nyresaky teo hoe manana licence de pilote privé de fanana licence de pilote privé a afaka manidy raha titre privé ateveriko tsara titre privé afaka mandeha izy satria manana licence ça c'est mondial a na any États-Unis nao private pilote na any France pilote privé ça existe fa ny fa ny degré fotsiny hoe ny ino moa zany niveau mbola notion marina ny tenenao fa tamin'io andro io a mbola ratsy ny toetrandro mbola ataoko hoe ny nisy an'la anina cyclonique zany ny ACM a tsy afaka miteny hoe rehefa ara-dalàna ny avion ara-dalàna ny pilote mamoaka clearance mamoaka ny ACM fa tsy midika akory zay hoe andaninareo mandeha fanjaran' exploitant miteny hoe zay tsy andeha na zay andeha anjaran'la pilote miteny za zao commandant de bord 27 000 heures de vol nandritra zay commandant de bord 40 ans tondra acroplane zay a tenenina hoe rehefa fatatra hoe tsy andeha ako a satria misy antony samihafa de tsy tsisy afaka ny zay ny lalàna international tsisy azo baiko anah hoe andana anao mandeha de tsy mandeha ako olana goavana sedrany ACM zay orinasam-panjakana epik ny tsy fananana filankevi-pitantanana nanomboka ny 4 Aogositra 2024 teo misy fiantraikany goavana ny fitantanana zany raha tsy laza fa tsy ny fahafahana mamoaka vola zay zany tiako tsy potsiny fa amin'ny ankapobeny le champ d'action zany a ny sosiako dany de tsy afaka natanteraka an'la mission ako ino ozy a la émission teo surveillance contrôle ny pilote organe régulateur ty madagascar io a kizy moa gelabeto fa ty madagascar ty madagascar ty afrika aty zany la réunion a aty asie a aty ny arabo a de aty ny afrika sinama ny espace aéré madagascar inona siko mavomavo iny iny atao hoe fir ny atao hoe fir flight information région zany hoe zarainy OACI zany le izy hoe ianareo ry ACM a zay aeroplane rehetra manidina amin'iny ao anatiny iny na manidina naizanaiza de assurenareo a il faut pas que cet avion tombe fa tsy ny ACM akory mitondra le aeroplanea fa zay exploitant manidina anatin'io zany a de anjarany ACM anjarako miassure tsy maintsy ara-dalàna daholo zay ato 3 millions 700 000 km² io
espace aérien io. Ka izay 3700 de fatatra dolodoly a zéro plane manidina amin'io abakabaka io. De hitanao amin'izay zany a le zavatra mety hivoaka ty amiko hoe misy zavatra tokony atao. Zany efa tsy manana CA. De ny sosiako zany tsy ho tanteraka le missionko. De inona zany ny impact? Ny impact an'izay zany a de aleoko de sourdre. Lasa teo PGS Madagasikara. Zany atao PGS zany problème grave de sécurité. Raha vao tafiditra amin'izany hoe problème grave de sécurité zany amin'ny OACI any Montréal. De miaratsiny tompo fa tenatsika ione une île. Madagasikara c'est une île. De bloqué tsika menakafy tsisy roplana zay miakatra eto na midina eto na mivoaka. Matahotra sy mana ny atafiditra Madagasikara ao anatin'ny PGS na ny tsy fahafana mitrandraka ny faritra nabakabaka intsony ny talijiran'ny ACM. Fipetrapetraky ny OACI noho ny fahitany ny amarolozam-pifamovozana nabakabaka izay manampitrotraka ny tsy fitezan'ny fitantanana noho ny tsy fisiny filankevi-pitantanana. Amin'ny pejy politika kosa tsy hijerena tavan'olona ho ny ministry ny fitsarana ny dimpanjakana voaka ny filoham-pirenena toy ny fanalefahan-tsazy raha nanontanina ny raharaha mahakasika ny ministra teoloha Rajason Ary Laurent na Roly Mercia izy. Ny tsy fisiny fanatsoahana roa volana taorina anaovana fampiakarana no tsy natafiditra azy ho isan'ireo hisitraka ny famotsorakeloka izay fandefantsazy nome ny filoham-pirenena. Raha nytaratasy ny avy nympiandraikitra ny fonja kosa noho ny fisitrahanareo famotsorakeloka indromentaona ny 20 novambra 2020 sy lasa teo no tokony efa mivoaka ny fonja I Roly Mercia izay nitarany fitsarana hatramin'ny 16 janoary lasa teo izany saingy izao mbola ny am-ponja izao foana. Ny daty ny 16 novambra no voatondro voalohany ivoan'ny Rajason Ary Laurent na I Roly Mercia am-ponja ministra teo aloha sady mpanao gazety raha ity taratasy nosoniavin'ny tompony andraikitry ny fonja ity. Nisitraka ireo fanalefahan-tsazy indroa miantoana nataon'ny filoham-pirenena ity farany valo volana indroa araka ny didy nivoaka ny 4 jona 2020 sy 2020 sy ny tamin'ny 3 jona 2020 sy 2020 noho ny filazana kosa fa nisy adisona ny nikajiana ny fanalefahan-tsaziny niainga tamin'ilay sazy 4 volana an-tranomaizina nitarina hatramin'ny 16 janoary teo ny hoe hitazomana amponja azy. Ity fanalefahan-tsazy ity izay nambaran'ny ministry ny fitsarana fa tsy hijerena tavan'olona raha nanontaniana ny mahakasika ny raharaha Roly Mercia izy ny farany herinandro teo. Fahefana manokana ny filohan'ny repoblika ny grasy na reny stipendy amin'ny alalan'ny fanana degré zany ka reny degré reny efa raisina tsy hijery tavan'olona. La loi est générale et personnelle zay filazana azy zany. Ireny décret reny zany de misy fefetra zany ireto karazan-keloka mahazo ireto karazan-keloka tsy mahazo fa tsy mijery tavan'olana tsy mijery fikajon'olona ohatra zany fanolanana ohatra zany famonoana olona ohatra fanofidena volam-panjakana arakaraka ny rijanteny ho anatin'ny décret io ahafahany na mahazo na tsy mahazo fa tsy noho ny hoe na ministra teo aloha izy na tsy ministra teo aloha izy zay ngamba izy retera fa araka izao fahita ny lalàna. Ko anatin'ny décret no de zao anatin'ilay décret raha ohatra ka misy olona nangataka nampiasa voie de recours na fampiakarana roa volana aorinan'iny izy no manao fanatsoahana na désistement ka raha ohatra ka tsy nanao désistement izy tanatin'ny roa volana ivoan'le ity nanaovan'ilay fampiakarana dia tsy misitraka zany de zay mbola tamin'ny 16 janoary 100 talohan'ny tokony ivoan'ny fonja no nampahafantarina ny fianakaviany fa nikitika ny raharaha ny fampanoavana nametraka taratasy fandravana didy ka tsy afaka ny hivoaka ny 16 janoary indray ity farany ka foana ihany koa ireo fanalefahan-tsazy efa nolazaina fa nositrainy. Ny 16 janoary no naharenesana ny fisian'ilay fandravana kanefa anatin'ny taratasy nosoniavina 20 janoary tao anatin'ny tsy fahasalamana ity ministra teo aloha ity
na tamin'ny 19 novambra nilazana fa nitana ny fitazomana azy amponja na ny tamin'ny 9 janoary nilazana fa foana ireo fanalefantsaziny vao ny herinandro ny mpisolovava azy maître Rafidson Eric no nanamafy fa misy mikasa ny tazona azy amponja amin'ny fotoana maharitra ka no amafisiny ihany koa fa tsy ara-dalàna nametrahany ny fampanoavana ilay fangatahana fandravana 20 volana aty aorian'ny voandidy vao napetraka raha 3 andro aorian'izany no nosoritany lalàna vao ny fampianarana kosa tokony hojeren'ny fanjakana akaiky izay fomba tsy hanimbatsembana amin'ny vanim-potoana fahavaratra ny fampianarana ho ny talenjekoly miha-tena iray tsy mahombo izy ny fanomezana entimody ny mpianatra isaky ny tapaka ny fampianarana vokatry ny andro ratsy saingy efa anaty fanamafisana fahaizan'ny mpianatra ny fanomezana entimody niverina an-tsekoly avokoa ireo mpianatra voakasiky ny fandalovan'ny andro ratsy sy ny rivo-doza tamin'ny androany 30 janoary ny sandatra ny fahatapan'ny fampianarana ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra ny fiatohana tamin'ny herinandro lasa iny efa niomana amin'ny fiatrehana izany ny ankabeazan'ny sekoly mba tsy hisy fiantraikany amin'ny fianaran'ny mpianatra izany saingy everina fa tsy mahomby izato isanjato ny fepetra raisina ho ny talen-tsekoly miha-tena iray dia efa miteny foana manafatra foana zay ary mitabataba foana sanatsanany hoe mba tokony miverina amin'la fanapaha-kevitra tao amin'ny PSE sy ny sisa ny fandrakana zany fa ny zavatra tena mahagaga zany dia hoe maninona no mahatonga ny fanjakana tsy mety a manaraka n'ilay teniny privény indrindra satria zahay dia efa mitaraina foana miantso hoe mba ataovy anatin'ny vanim-potoana ny ririnona lay makany zany zany hoe tsy atao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra zany lay fampianarana satria na tiatsika na tsy tiatsika dia izao foana ny zavatra iseho mandeha herinandro a mikija ny orana miteny ny fanjakana avy any mijanona amin'ny fampianarana mandeha kely dia mijanona fampianarana mandeha kely dia mijanona amin'ny fampianarana olan'ny fanabeazana eto Madagasikara raha ny fanazavana nentiny hatrany ity vanim-potoana fahavaratra ity izay mila hitondrana fanavaozana lasibatra ny mpianatra noho ny fahatapatapan'ny fampianarana raha ny fanazavany manapa-kevitra foana zahay hoe misy ny fakana devoir isaky ny maraina zay alain'ny ray aman-dreny a tsy mahomby zay angamba tsy mahomby satria eo ary ny ankizy a eo ny ankizy ampianarinao tsy maharaka vao maika ve ny ankizy anatrahany ihany tsisy mpanaramaso ny ray aman-dreny mitady vola sy ny sisa tsy aharaka mihitsiny an'la zanaka amin'la ray aman-dreny donc hoe tsy mahomby zany la paikady zay zany ny régime tsy mahomby raha tsy aivina ny ato nandritra ny 3 na 2 andro ny fampianarana tamina faritra maro teto Madagasikara ho an'ireo mpianatra ambaratonga voalohany ny kolezy sy ny lise toan'ny tany sava diana sofia boeny sy ny teto analamanga fa raha araka ny tafitra vinivini bngrc bro national ho an'ny loza sy ny tandidindoza makasika ny vokatry ny andro raty sy ny rivo-doza farany teo dia 30 roa vao marina fa nodimandry ny 9 roapolo kosa ireo tsy mbola hita popoka hatramin'izao toy izany koa nisy androatrabona tafakatra hatramin'ny 8 arivo sy 8 alina izany tatitra androany ireo ambary ireo ary ao ry ny andinindiny makasika izay araka ny fatotry ny bngrc tamin'ny 8 ora tsy sasany maraina tafiakatra 30 ireo olona maty vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza hatreny izao sy ny andro ratsy raha mbola 7 amby 20 izany ny alahady 5 amby 20 janoary teo tatitra tamin'ny 8 ora alina nidina 20 kosa ireo olona tsy hita popoka raha nitatitra io maraina io hatrany mananika ny 8 arivo sy 8 alina etsaikilan'ny traboina avy amina tokantrano 7 sy 2 alina mahery amin'ny faritra 7 ambin'ny folo mahatratra 7 sy 3 arivo sy 4 alina ankilan'izay ireo olona nafindra toerana noho ny fiakaran'ny rano trano maherin'ny 2 arivo sy 2 alina no dibo-drano mahatratra 3 amby 70 sy 1 arivo kosa ireo raha vatanteraka na misy ampahany niotsaka sekoly maherin'ny 20 sy 20 eo no nahitana fahasimbana vokatra ireo andro ratsy ireo hatrany tany amina faritra 10 manerana ny nosy izay mahavoakasika mpianatra maherin'ny 8 sy 2 arivo sy 1 alina hatramin'izao toerana voatokana no manina andrasana ireo traboina miisa 3 amby 70 no mbola miasa any amin'ireo faritra 7 nananganana izany
Isan'ireo vaovao rahantsika aorian'ny dokam-barotra amin'ny tapany faharoa ny mahakasika ny trangam-piarahamonina ny vokatry ny fivoaran'ny valinaretina COVID-19 sy pejy sosialy maro samihafa. Vao ny trangam-piarahamonina ary amin'ity tapany faharoa ity, mpandraharaha iray no voatafika teny an-trano ny teny Behitsy Bypass alina tokony tamin'ny vola sasany tanoany. Misarotava avokoa ireo jiolahy enin-dàlana ny fanafihana amin'ny tapediana. Naratra ny antsy nentin'izy ireo ilay mpandraharaha rehefa namaly azy. Lasa nitsoaka niaraka tamin'ny vola manodidina 50 tapitrisa ariary sy finday ary solosain'izy ireo ho ilay mpandraharaha voatafika. Tsy nandeha ny kamera de surveillance tamin'ny fotoana nisy ny fanafihana raha ny fanampim-baovao azonay. Omaly, tokony tamin'ny 17:00 no nisy nanafika ity trano eto Behitsy Bypass ity. Nisarotava avokoa ireo jiolahy izay misa enina ho ilay mpandraharaha lasibatry ny fanafihana. Nanambana basy antsy azy ireo ity faran'izay naratra rehefa niezaka nanohitra ireo jiolahy raha ny fitantarany. Nandrahonay tamina basikoleta dia anankiray kosa nanambana antsy ny tenako. Namonona zareo a dia nandrahonao hoe raha mihetsika mahereo a dia fitainay a nombanao. Dia tao anatin'izay fotoan'izay a tsy nanohatra ny tenako fa rehefa kosa taitra tamika nahita an'ilay antso teo amin'ny tendako a dia nanohatra ka ny antso vonjeo a ka ny antona tonga ny tanako izay a tapaka. Tsy nisy ny ainana fohy tao anatiny ity fanafihana ity fa vola tamina sakaosy manodidina ny 50 tapitrisa ariary no ambara fa lasan'ireo olon-dratsy niaraka tamin'ny finday avolenta misa telo sy solosaina endri-tanana iray. Misy mpiambina ny tanàna ary misy kamera de surveillance ihany koa saingy andro vitsy izay no tsy nandeha ilay kamera araka ny fanazavany. Ny mpiambina kosa dia nofatoran'ireo jiolahy tamin'ny fotoana nidiran'izy ireo ankeriny tao amin'ity tokantrano ity. Le izany feo efa nidoboka tao an-tranony eko dia izay avy anatsa sécurité tany sécurité fa mifatotra tao. Dia izay ihany dia izay ny patrou izay vao anatsa eo rehana vonisay izay fa anotasay dia tsy hita. Efa mandray an-tanàna ny raharahany zandary mariam-pirenena eny Ambohimangakely manahy ireo akaiky azy na ireo manandraharaha amin'ny ho tompon'antoka tamin'izao fanafihana amin'ny tampiadiana izao ilay mpandraharaha. Nambarany fa vao roa herinandro teo izay izy no niarany lozam-pifamovozana izay mbola manjavozavo ny antony ka heveriny ho misy fifandraisana amin'ny asa fivelomana ataony ity fanafihana ity. Tatitry ny fivoaran'ny valinaretina COVID-19 kosarya tranga vaovao misa folo no hita tao anatin'ny fitiliana misa raika amin'ny 13700 natao. Raha araka ny tatitry ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny herinandro ny raika amin'ny 20 hatramin'ny 25 janoary lasa teo. Tsy nisy ny anana fohy saingy 5 hatreto ireo marary manana fahasarotana eo amin'ny tranganaretina. Tsy mbola lefy ny COVID-19 na dia efa nidina aza ny isan'ireo mitondra ny tsimokaretina. Vaovao tateriny Andrianina Rakoto sy Uga Andriamanantso. Faritra efatra eto Madagasikara no nahitan'ireo tranga vaovao misa folo tamin'ny valinaretina COVID-19. Anisan'izany faritra Analamanga izay nahitana tranga efatra tany Antsinanana, tranga telo, ny roa tany Boeny ary tranga iray tany Atsimo Andrefana. Tsy nisy kosa nefa ny ainana fohy ny herinandro lasa teo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 25 janoary. Dimy amin'ireo manaraka fitsaboana no forme grave izany hoe mampiseho fahasarotana amin'ny sotra retina raha ny tatitra voaray. Hatramin'ny fotoana nisy ny valina retina teto Madagasikara nanomboka ny volana martsa 2020 dia manodidina ny 7.58 ny tahan'ny fahasitranana mijanona ho 5.07 na 2.05 kosa treto ny isan'ireo namoiny aina raha ny antontanisa ofisialy hatrany. Amin'ny pejy sosialy kosa nitanterana tany Ilaka S tany Vatomandry ny fanokafana tao mpambolekazo eto Madagasikara. 5.07 hektara ny velaran-tany vinanina ho ambolena zanakazo ho antitaona ity. Velaran-tany miisa ala hatramin'ny 5 hektara isan-taona no ripaka eto Madagasikara no nidorotanetsy ny teviala. Nambarany WWF tao anatin'ny fampitam-baovaon'ny herinandro lasa teo fa tsotratra ny tanjona ho an'ny fandrakofana ala Madagasikara raha toa kamionina fotsiny amin'ny fambolena zanakazo isika.
Araka ny totanisa ministera tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy dia 8 isan-jato amin'ireo zanakazo novolena tamin'ny taon-dasa no maniry amin'izao fotoana. Tao seranandavitra ilaka est distrika ny Vatomandro no nanomboana ny fambolen-kazo ho anty taona 2020 ity. Saika nanatrika ny lanonana lehibe tahaka ny fanao isan-taona ireo tomponandraikitra ambony eto Madagasikara. Mandidina ny 200 tapitrisa ariary eo ny fandaniana kasainy ministera sy ny fitondram-panjakana aompana amin'izay fambolen-kazo izay amin'ity taona ity raha ny loharanom-baovao ary ikendrena velaran-tany 5.7 hektara manerana ny nosy. Mbola lavitra ny ezaka amin'ny fikasana andrakotra ala ny Madagasikara amin'ity paikady fambolen-kazo isan-taona ity manoloana ireo velaran-tany rakotra ala mirefy 5 hektara ripaky ny afo isan-taona. Nambaran'ny ministry ny tontolo iainana Mario Leavin nandritra ny fambolen-kazo tany Vatomandry ity fa dia arahy maso akaiky ny fitombon'ireo zanakazo novolena. Ny herinandro lasa teo no efa nisarika ny sain'ny fitondram-panjakana ny amin'ny tokony anarahana akaiky ny fambolen-kazo ny WWF tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao nataony. Nambaran'ity fikambarana tsy miankina amin'ny sehatra iraisam-pirenena ity fa tsy ho tratra velively ny tanjona fandrakofana ala ny Madagasikara raha toka mionona fotsiny amin'ny fambolen-kazo ireo politika ny fanjakana ary antsoin'ny WWF amin'ny fambolen-kazo maharitra. Fanontaniana napetraka ity fikambanana miompana amin'ny fiarovana ireo arena ara-javaboary sy ny tontolo iainana ity ny hoe impiry izay isika no namboly azo saingy maty nankila ny afo izany heritaona diaoriana. Ho an'ny WWF dia mila vory avokoa ireo fepetra rehetra takian' ny fambolena vao hirosoana ny fambolen-kazo raha tiana ny ampahomby izany raha ny antontanisana avoaka ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy dia 8 isan-jato n'ireo zanakazo novolena tamin'ny taon-dasa no nahavanina taoriany ny fanaraha-maso natao izany. Pejim-baovao ny kolontsaina no iarahantsika voalohany indray mitapany fahatelo vaovao lehibe ho an'ireo mpankafy mozika tena kanto andray seho lehibe iarahana amin'ny mpihira isan'ny ireo andrarezin'ny filalaovana mozika sy ny famoronana ny plaja ampeflo amin'ny 24 Febroary izao. Silo ao anatin'ilay fampisehoana mozika ko mozika anao no ifampizara sehatra amin'ny fanjandriamanantena amin'io daty io. Dia n'izao dia mila amboarina fandaram-potoana ho anao izay mpankafy manokana na maniry anatrika voalohany ny seho iarahana izy ireo. Mitondra fanazavana ivolasoran-dRemolola avy amin'ny kanaly 720 izay mpikarakara ity antsika lehibe anamariana ny volana mpifankatidy. Ezahanay foana ny miaraka aminareo izany hoe izahay avy ato amin'ny kanaly 720 moa izany ilay miaraka aminareo raha manontany teninareo hoe iza ilay miaraka aminareo. Eny, izahay avy ato amin'ny kanaly 720 miaraka aminareo amin'ny alalan'ny hetsika maro isan-karazany izay ezahantsika ho feno tsara mihitsy ity taona 2020 ity a. Sombiny indray izao ty hoentiko aminao manaraka ity izany hoe fiarahan'ny silo. Resahako aminao hoe iza niaraka aminy rehefa aveo fa rehefa miresaka silo izany dia tena hoe mozika avetrany a, mozika be izay mihitsy moa no voizinao anatin'ilay fampisehoana mihitsy a, mozika ko a tena hoe natao indrindra ho antsika tena tsy mandalina mozika enontsika amin'izany hoe rehefa miresaka silo dia tena mozika mahafinaritra satria mampitony saina, mampitony fo ary ilaina indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Dia tsy ataontsika diso anjara isika rehetra izay mankafian'ny silo ary ny tena mampiavaka nyity fampisehoana ity dia nanasandri Ambavilanitra iray izy any tena hoe Andriambavilanitra sangany ary dia tena diso fanta-daza loatra manana ny lazany mihitsy any dia tsy iza izany fa i fanjandriamanantena nataony indrindra ho anomezam-boninahitra azy any koa moa izany a io fampisehoana io. Fampisehoana izay hotanterahantsika ety amin'ny plaja ety ampefiloha ety toerana mahafinaritra foana tahaka ny mahazatra no hitondrananao a. Ny daty dia ny 15 volana Febroary izany hoe mbola ao anatin'ny volan'ny fankatihatrany isika dia izany hoe manome zavatra mahafinaritra be anareo a. 15 volana Febroary a amin'ny fitsora sasany indray ny fotoanantsika azadinoana ary teny izao dia miazaka za tena hoe miazaka za satria tena voafetra tanteraka ny toerana iaraka amin'ny silo isika nanasany manokana ny fanjandriamanantena. Mbola iaraka aminao izahay lazany andinindiny a fa sombony fotsiny izay efa io ny laharataribe io ambany io dia aza misalasala miantso a. 15 volana Febroary a manomboka amin'ny fitsora sasany a ety amin'ny plaja ety ampefiloha ety a silo a manasany fanjandriamanantena. Iny ankoa mitondrantsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena any Israely. Horavain'ny mpitondra israelianina ny tranon'ny fianakavian'ilay palestiniana 20 taona tomponantoka tamin'ny asa fampiroroana tao akaiky ny sinagoga iray tao Jerosalema antsinanana.
Oamurai ni fitunana isera leana cu echankilan ni fafan rotera tanni mitazna ftaopedin. Udinina maritra flankevitra ny ministra manaraka ihany koa ny anafoanana ireo karapanondro israeliana nomeny ireo fianakaviana akaiky anoronanao asa fampiroroana. Nandraisan'ny Israely ny fiapetra ny fianakavian'ireo mpampiroroa tao Jerosalema atsinanana ny herinandro lasa teo, ny iray tamin'ireo izay nahafatesana olona fito. Araka ny Prime Ministra israeliana ny sabotsy, tsy maintsy amady ireo asa fampiroroana nataona palestiniana ireo ny fanjakana no didinin'ny mpitandro ny filaminana ny trano ilay lehilahy 20 taona tomponantoka tamin'ny nahafaty ireo olona fito ireo. Hoarodana tsy hoelany tranoizy ireo araka ny fepetra noraisin'ny governemanta ofisy tomana ny zondreo fianakaviany. Ho amoran'ny antokondraram-pilaminana ao Israely ihany koa ny fahazondreo mponina mitazona fitaovam-piadiana mahery vaika. Ho sintomin'ny ity rafitra ity ihany koa ny zo hisitraka ireo fiahina ara-tsosialin'ireo fianakavian'ireo nanao asa fampiroroana izay sokajian'ny fanjakana ho manohana izany. Hodiniana mandritra ny filankevitry ministra manaraka eo ny fikasana anao lalàna mahakasika ny fisintomana ny karapanondro israeliana andreo fianakaviana voakasika izany. Efa maro ireo tranona palestiniana no ravana tao Jerosalema atsinanana, anton'izany ny hoe fanorenana tsy ara-dalàna araka ireo manam-pahefana. Any Iran nitrangana fipoahana goavana ny alin'ny sabotsy fo alahateo tao amina toerana miaramila fikaroana sy fanamboarana fitaovam-piadiana nokleary tao voatanana ny Ispahan. Nisy nanafika tamin'ny alalan'ny drona ilay toerana araka ny fanazavany Teheran. Tsy mbola nisy ny tonony tomponantoka tamin'izany anefa. Mafanafana ny fifandraisan'ny Teheran sy ireo firena tandrefana no nitetikasa fanamboaran'ny Teheran fitaovam-piadiana nokleary izay voalaza fa hamatsiana Moscou amin'ny adiny amin'ny Ukraine. Voici les débris des drones. Toy izao ny sisan'ireo drone voalaza ho saika hanafika ny toby miaramilan' Iran tao amin'ny tanànany Ispaham ny alin'ny sabotsy fony alahateo. Toy izao koa ny vokatra izany izay maivana ihany satria potika Iran ny alohan'ny fipoahany ny iray tamin'ireo drone telo. Ity kosa ny sarin'ilay fipoahana teo ambonin'ilay toby miaramila saingy tsy voamarina ho inona izany ary tsy nisy naratra sy namony aina. Le bruit de l'explosion qui a été entendu était celui de notre défense aérienne qui touchait le drone. Les gens ont eu peur, mais Dieu merci, nous avons été alertés à temps. Tsy mbola nisy tonona ho tomponantoka tamin'ity fanafeny ity ary tsy nihampanganizaniza Iran. Nefa araka ny Reuters sy ny Old City Journal dia nisy loharam-baovao amerikanina tsy nitonona anarana nanambara fa i Israel ny tombadikany. Tsy nanisy resaka izany hatreto Israel na dia efa nandrangaranga ny anafika ny Teheran raha toa ka tsy momba nyfampiresahana ampitsahara ny Iran ny famokarany fitaovam-piadiana nokleary. Tsisy haiko no anteran nefa izany. Cet acte-là a été perpétré aujourd'hui dans le cadre des efforts déployés par les ennemis de la nation iranienne ces derniers mois pour nuire à la sécurité de la République islamique. De telles mesures ne peuvent altérer la volonté et la détermination de nos spécialistes en matière de développement nucléaire pacifique. Ahitana toby fikaroana nokleary betsaka ny tanàna Ispaham ka ny iray fitahirizana uranium. Ary ny farany aty Afrika mba andehambany ny tapandraisana anjaran'ireo olom-pirenena ny fidy tamin'ny fiodinana faharoa amin'ny fitiahana parlementaira tany Tunisia 1,53 nahatratra 0,07 ny tsy fandraisana anjara tamin'ny fiodinana voalohany. Seza misy 13% amin'ny 13% sisa no ny adindro kandida manodidina 20% sy 20% tamin'io fiodinana faharoa io. Miantso ireo ankolafikely sy syndika ary fiarahamonim-pirenena anohitra ny filohan-kehitriny sy hidina mialoha hiditra mialoha amin'ny fitiahana filoham-pirenena ny mpanohitra. Ambanidiambany tapandraisana anjaran'ireo vahoaka tunisiana nandritra ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony alahady 25 janoary teo satria 1,53 seza 13% hitadiavana tompony amin'ireo seza 13% misy ao amin'ny parlementa. Ambany sahala tamin'izay ihany koa ny tapandraisana anjara tamin'ny fiodinana voalohany nanamarika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao Tunisia ity
nitsy fisiana candidat ni rosaka tamina faripiadidinamia safito ankilan'izay miantso ireo ankolafikery fikambanana sy syndicat ary fiaramonim-pirenena ivondrona ho iray ka anohitra ny filoha Kaid Saida ny mpanohitra ny FSN izay efa nanambara fa tsy hoeken'izy ireo izay parlementa vaovao mitsangana eo ary niantso amin'ny anatanterahana fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana isan'ny nanahirana ireo vahoaka ankehitriny ny fiakaran'ny vidim-pianana mihoatra ny 100% zara misy ireo entana ilaina andavanandro toy ny ronono ny siramamy sy ny menaka mahatratra 500% ny entany sy fananan'asa any antoerana mananika ny 2.3 alina ireo teratany mitsoaka antsokosoko rano ny taona 2020 Noraven'ny filoha Kaid Saida tamin'ny volana Jolay 2020 ny governemanta sy ny parlementaire tao Tunisie nanova ihany koa ny lalam-pandroinana izay manitsaka ny rafitra napetraka tamin'ny tolona ny taona 2020. Ny otaperitsika amin'ny fiaraha-mijery vianviana toetry ny andro rampitso ny fotoana androany. Hitantsika fa miditra amin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana taorian'ny rivo-doza sy ny andro ratsy teo torak'izany ny voavinaviana iarahantsika mijery izao tapany avaratry ny nosy anoram-baratra ny anodiana sava ny tolakandro raha ny voavinaviana ho an'ny faritany mahajanga dia anoram-baratra ihany koa ny tolakandro amin'ireo faritra efatra Boeny, Melaky, Sofiary, Betsiboka torak'izany koa ny any amin'ny faritanyny Toamasina ao analanjorofo sy atsinanana ary aloatra mangoro ho antsika eto afovoatany dia voalaza ihany koa fa dia anoram-baratra ny faritra rehetra ny Takariva, Analamanga, Varakanakaratra, Itasy ary Bongolava faritany ny fianarantsoa any Orombeno ifandimonao na Simasoandro omaliko any andro amin'ny faritra atsimo atsinanana anoram-baratra kosa ny vatofahafitovinany amoromany ary Matsiatrambony ny faran'ny faritany Toly ary ifandimonao na Simasoandro amin'ny faritra androsy anosy ary atsimo andrefana isy oram-baratra ny Takariva any amin'ny faritra Menabe raha mipitso anomboka amin'ny fitora sasandray fotoana antsika manaraka ato anatin'ny legite mametraka mandra-peona tompokrasy tompoko vavy Actualité unique, dynamique et Sartine Atlantique, la Sartine Amiaraka Tsaramsakaftino Rich. Mateza Tolla Manuel Chanao, Irewenta Nazwant, Kasimuren Jinjawam, Tolondule, Galvabak, Tuilsiam, Amlux, Refizetiavanoaz. Mateza Tolla, Wamni Fanurena Namar, Chassimatez Amnivit. Une aide au constat, au remorquage et même un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Et oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix.